Tranga hafa tanteraka kosa indray, velom-panontaniana ny maro noho ny fisian'ny fahatapahan-jiro naharitra teny amin'ny faritra Anosy, Mahamasina sy ny manodidina iny. Anosy Mahamasina izay fantatra amin'ireo ministera maromaro izay miorina eny an-toerana eny, eo ihany koa ny fisian'ny hopitaly amin'izany faritra izany. Ho an'ny teo anivon'ny HGR Ampefiloha manokana dia nisy fiantraikany goavana tamin'ny fomba fiasan'izy ireo ny fahatapahan'ny herinaratra. Niharan'ny fahatapahan-jiro iny faritr'i Mahamasina, Anosy, Ampefiloha iny omaly, faritra izay ahitana ministera maromaro ary indrindra indrindra hopitaly ihany koa. Somary nanelingelina ny fomba fiasa tao anivon'ny HGRA tokoa izany fahatapahan-jiro izany, araka ny nambaran'ny tompon'andraikitra tafaresaka taminay. Kanefa tsy vao izao no nisy ny fahatapahan-jiro ary efa niomana tamin'izany ny hopitaly. Laharam-pahamehana hatrany tokoa ny fanomezana fitsaboana araka ny tokony ho izy ireo marary. Tsy nisy fiantraikany goavana amin'ny asan'ny hopitaly sy ny mpitsabo araka izany iny fahatapahan-jiro iny, hoy hatrany ny tompon'andraikitra tafaresaka taminay, ary tontosa araka ny tokony ho izy ny asa fitsaboana.